Mais là, tu places, tu vois, d'indrindrindrindra manaja ny mpijery sy mpanaraka ny TV Plus manerana an'izao tontolo izao mihitsy ko salanitra ny ambany lanitra tompoko. Mety tsy feno ilay fampahafantarako teo vahombe fa mba fenoy kely hoe iza marina moa izany vahombe izany. Ny tena izy voalohany indrindra aloha vahombe aloha mpanakanto. Aty amin'ny fanakantoana aty no tena ivialarako. Mpanakanto izany rehefa miresaka kolontsaina dia ny fanakantoana zava-dehibe ho anahy. Mozika izany mamoaka rakira vaovao mihitsy zay hoe lakalaka, za koa mpanao hosodoko, mpanoratra. Ankoatran'izay dia mpampianatra mpikaroka eo amin'ny sehatra filôzofia sy anthropologie. Izay koa izany zava-dehibe ho ahy zay lafin'ny fikarohan'izay. Ary eo ampanapahariana mihitsy amin'izao fotoana izao ny famitinana ny fikarohana izay efa mataona maro ny karakarako azy, fa misy famitinana izay zaraiko amin'olona maimaipoana mihitsy amin'izao fotoana izao, révolution vazimba, fascicule de mobilisation, révolution vazimba. Izy io rehefa tahin'Andriamanitra hoe totosa soma tsara izy afa-poa, dia ho atolotro ny Akademia Malagasy izy io. Izay izany ny akapobeny. Ankoatran'izay moa amin'ny lafiny fivelomana, senior consultant amin'ny lafiny antsoina hoe ingénierie culturelle. Izay ny tena ahafahako mampidi-bola amelomako ny fahatiamanjanako. Eny, ary teo amin'ny sehatry ny kanto ny tena nahafantarana ny vahombe tany ambolohany niditra teo amin'ny sehatra politika tamin'ireny taona 1800 ireny. Vahombe amin'izao fotoana izao miverina indray eo amin'ny sehatry ny kanto namoaka n'ity album lakalaka ity izay tsy velarantsika petsaka moa fa isy ny sehatra ara-kolontsaina eo amin'ny kolisa afaka iresanao betsaka kokoa mahakasika amin'izay album lakalaka ho avoakanao izay. Ny fantaniako eto amin'ny fandaro manokana TV Plus Madagasikara vahombe hoe inona nahatonga anao nametraka ataontsika hoe anatina parenthèse an'le kanto teo aloha ary niditra teo amin'ny sehatra ny politika, dia izao miverina eo amin'ilay sehatra ny kanto indray. Ahoana ny mety ho fanazavanao an'izay ary mety mbola hoany amin'ny verina eo amin'ny sehatra politika indray ve vahombe taorian'ireny fividianana filoham-pirenena ireny? Oala izy tsotra Abraham, ireo raisina ohatrany hoe misampatsampan'ireo dimy miara-mianatra ireo. Ny politika nanao politika foana hatramin'izay, ireny le fanambarako tamin'ny rotsaka filoham-pirenena ireny hoe izany taizan'ny MFM MFT mampika MM taty amin'ny lafiny fiarahamonim-pirenena société civile any aho ka tena isan'ny karakara foana ny fiainana ara-piarahamonina teo amin'ny sehatra sy teo amin'ny toerana izay nisy ahy izay tonga izany hatraty aminy hoe noho ny fahitana hoe tsisy ninina manjary mihitsy a lazaina fa nandritry ny 50 taona ny fitondram-panjakana teo tsy nisy ninina anjara hatramin'izao. Nisana tonga ny rotsaka ireny hoe fidiana filoham-pirenena izay izany a tena amin'ny ankapobeny mihitsy izay izay tuzako hatramin'izao. Ireny tamin'ny nirotsaka fidiana filoham-pirenena ireny a nanao adisoana goavana Abraham teo amin'ny lafiny anankiray aloha hoe natsahatro ny fampianarana izay teny amin'ny sehatry ny anjery manontolo satria ho anahy tsy mety izany hoe mpampianatra mirotsaka be amin'ny lafin'ny politika izany indrindraindrindra fa fanabeazam-boa ny maha olona no tena isasarako amin'ny lafin'ny fampianarana. Dia tsy nihitako hoe tsy mety raha toka ho anahy hoe ny faravodilanitra ny tokony ho valapari izany efa efa nanana ny jeriko manokana amin'ny alala amin'ny fanambinina Madagasikara fama hatramin'izao izany ary mitohy fanambinina Madagasikara fama fa tsy entre parenthèse anatin'ny fony teninao teo akory. Ankilan'izay koa fandraika amin'le niteneninao teo hoe natsahatro koa le mampanakanto adisoana bevavany aho satria ny mpanaraka sy mpankaty
ni tarika vaombe sy ny fikarina vaombe tamkanto hatramin'izay dia lasany tsireprepy fa natsiaro tena voafitaka mihitsy fa hoe fa vahoana moa izany atsona be ny aho amin'izao fotoana izao izany mbola manohy foana manao politika satria ho anany politika dia fifanasoavana eo anivonympiarabelona ary fanehokevitra fanehoana jery io le ozy ianao miverina amin'izay manao mozika mamoaka an'io rakikira lakalaka io tsisy irampitiavana mihitsy eo na rary tsisy hoe je t'aime tsisy an'izany eo fa ny tena mikasika ny fiainam-pirenena sy mitranga amin'ny fiarahamonina ny resahako ao politika zany io rakikira lakalaka io ahafahako miteny sy mampita amin'ny olona tsy voatery manazava lavabe ao zao misy ohatra hoe okzay dia mitantara mihitsy zany amin'le raha malagasy zay ity fahoriana manjo azy ity rehefa mitady asa voatery mandoa volindray voatery mitrosetsy mangataka eroa efa tena mitsipozipozy efa mitsikasina amin'ny tany mihitsy ok zay ka zay le ok zay zay rok zany zany hoe rokera foana hatramin'izay noho izany a rokera amin'ny resaka politika ka oka zavatsara fa ny antsoina hoe rok ohatra ny misy ny rap misy ny karazana jazz misy ny rok anie ka toe-pisainany e filôzofia any aloha voalohany indrindra ny rok toe-pisainana toe-piainana fomba fanehokevitra ary engage jereo tsara fa tamin'ireny vietnam tena iny amerikanina tamin'ny fotoanany hoe nisy nandany adiny vietnam ireny a ny roker ny tena navita nampitsahatra ny adiny vietnam ny rok dia antsoina hoe ary engage ary engage ny roka ataony vahombea tsy vitany ary engage ary militant manaitra ny sarababem-bahoaka malagasy hiatrika ny sotoavina teny tokony ohatrehany zay zany le izy ka manohy foana ny politika alefako mandroso aloha ny mozika averiko amin'lohany ny voloko zay zay mihitsy tena tiako ivina fantaniako amaranana an'izay fanomboana izay vahombe miverina melava ny volo ny volombava melava misy ihany koa ty sady me fotsy misy ihany koa ty kavina anaovanao tya ny braselet ohatra misy an'le kely alao an'ny zazakely ireny hoentinao eto ahoana ny hoentinao anazavana an'izany a ianao ny latsaka ho filohan'ny repoblika nefa teo a iny koa mbola adiniko ahoana ny mety ho fanazavanao an'ireny zavatra ireny hoe mba vadika ohatrany hoe ataoko farangy sosina ala izy hoe miverina tsy sérieux ndray ve sa inona ny mety ho mahatonga an'izay vahombe tsara be fantaniany abraham misy ny olona zay tonga amin'nytenenao sérieux mipoziny ivelany madio be mihaja be mikaravato favoretra sy dabapako mihitsy ny ao anatiny ary ny akamaroniny eto madagasikara amin'izany dia izao toy izany raha raisina tsy ho sérieux zao poziko zao a fanehokevitra zao satria zaho olona mitandrina fahadiovana anaty ko voaliako tsiraray mifanontanianao ity tsikavina akory ity tsikavina io fa kiviro zay ti anara matandro hoe azy zay kiviro ti anara e io zany a tena ntsindromina manokana mihitsiny io tamin'ny fanjaitra tamin'ny zany menany anarako amin'ny mavahombe ahy rehefa natitosa zany teo anivon'ny fianakaviambe inay a nanaraka ny fomba ndrazana mihitsy efa tamin'ny taona valopolo io hoe fianakaviana atao mangalatra ny ombin'ny atsy a dia av eo dia mangalatra eo araka ny fombandrazana fa tsy tiadina dalo vorehetra be ty a rehefa natitosa rehetra ny lafi ny matandroy ah efa nangalatromby aho zany araka ny fomba naitandroy efa nangalatromby any a araka le tsisy le lasa mitonina hoe tandroy zany ka tsy nangalatromby araka ny fombandrazana navitan'izay a menany io anaraka hoe vaombe io de nampanaovina kiviro de teo antonatonona tamin'le anao présidente io iny de teanao de koa nalatsaka fefany a mba azahoko kilia mba azahoko vato ka i vao mainka avery averiko io zany io kiviro mpianady ny dikan'io mpianady ity idéogramme japonais ity ny samouray mpianady japonais a dia
misy sotoavina fito izay tsy maintsy loloaviny sy ajainy anisan'izany ny antsoina hoe courage zay ny dikanyity amin'ny maolona mpitondra tena ohatra ny samouray japonais ary tsy samouray fotsiny fa ronin zany hoe samouray centaire ny maître mahatonga nanjanyity ary zay mpianady mandala kolotsaina japonais vao mifampijery ohatra an'izao dia symbolina clan koa ty zany ho anay zay ao anatin'ny tontolo ny mpianady manaraka ny aiady japonais raha ity ve asandray tsy misy indray zao hitonatonona ny teny hoe rehefa milanja hody indray koa nga vahombe tony le kilalaonjaza le eny atsisiny ireny tony ary nanao an'ity dia ny zafikeliko zay zafikeliko vavikely zay nanao an'ity dia ozy izy amin'le zamany verma manao mozika amin'izao ho dia hitanao concert zay izy okaka anaovako brasele be deibe a dia hoy zahako rehefa anaovandry brasele be deibe a dia ataofo samihafa arakaraka ny akanjo anaovako zafikeliko zany nanao an'ity ny fitiavako ny zafikeliko mahatonga manao anito isaky ny mijery anito aho dia mahatsiaro azy ary mamparisika hiady zany fa ny adivako ho an'ny zafikeliko sy ny zafiafiko sy ny zafikely malagasy ary ny zafiafy malagasy mpianady a zay ko rokera mpianady any Merci. Zay no eo amin'ny lafiny mpanakanto sy vahombe amin'ny mahavahombe idirantsika amin'izay no eo amin'ny resaka toetra raha pirenena amin'ny akapobeny vahombe misy amin'izao ty fifandroritana eo amin'ny filoha pirenena sy eo amin'ny ireto solombavim-bahoaka entsimbazaza ireto ny ray ti anongana ny anankiray tsy fantatra hoe inona ny tena lalao ao anatin'izy hoe andravany antenimiera-pirenena ve satria nisy an'ireny fehikevitra teny ivato ireny hoe ireny tena fototry ny olana nisy an'iny revolution vazimba iny mety ahoana no hoe tianazavany vahombe an'ireny toetra raha amin'izao fotoana izao ireny hoe raha azavaina amin'ny rarak'le fanadiadiana sy fandalinana manokana nataony vahombe ahoana no mety ho anazavana ho an'ny mponina tsotra ny zavatra misy amin'izao fotoana izao tompoko lasy toko vavy miangavy mihitsy aeto miangavy a mahoenona toany hoe mpiantsa velikira ihany aleoko aloha le revolution vazimba ny resahana voalohany tamin'ny 5/10 febroary lasa teo taona 5/10 sy 2000 tamin'ny 2 maraina tamin'ny 2:04 sy 5/10 segondra no nanomboka ny verina indray ny taom-panarenana vazimba miverina any amin'ny lohany mihitsy zany tao anatin'ny galaksia verina point zero tsika inona no nitranga tamin'io 19 février 2015 à 2h47min15s du matin io nandritry ny 20 minitra nisy herijika matanjaka be mihitsy izay tsy mitranga mihitsy ratsy amataona ny valimbalina be deibe inona ny tranga ny fanandrify tanteraka mihitsy ny volana sy ny masoandro tamin'ny fotoana ny resahako teo amin'ny famaranana ny poisson ny verina ny taombazimba ho atsika mety madagasikara zany ohatra ny verina tany amin'ny lohany mihitsy tantarantsika ary raha misy miteny zany hoe zay foana angevozyny olona fa dia maninona ntsika ity ve dia voahozina sy ny sisa tompoko lasy tompoko vavy sahako no miteny fa tao anatin'ny galaksia mihitsy nefa miverina point zero ntsika izao ndeha re zany ararotiny zay zany zava-dehibe faran'izay zava-dehibe zay zay zany mahatonga aleo révolution vazimba révolution any rehefa miodina volana manodidina ny tany mitany miodina manodidina masoandro révolution nge ny anaran'izany amin'ny astronomia ary ny antsoina hoe astrôlôzia zay famakina amin'ny fidi mpilahatro ny eny amin'iny amin'io lanitra io dia manaraka ny lalàna ny astronomia ka zay zany zava-dehibe raha miresaka révolution vazimba zany a etsara amin'izay toe-piainina eto madagasikara ikisaka kely aloha valiko ny fanontaninao a rehefa nyresaka ary zareo nylaza ny taombaovao malagasy mametraka kely fanontaniana ohatra mametraka ny malagasy
ivony izao tontolo izao, ivony galaxie mihitsy fa zay mba ny kifaombe ao anatin'izay fanazavana izay. Eny tompoko, mbiny fotoana ivony izao tontolo izao Madagasikara, mbiny fotoana io le fotoana nomeko teo io no fanombohany. Ary tia ny tsara ho fantatra, ny mpahalala rehetra anie dia mahay ny vintan'ny Madagasikara alakaosy, alakaosy anie vitan'ity Madagasikara ty tany mba zimba iainantsika isan'andro ity, alakaosy. Ary inona izany alakaosy izany? Inona ny afaka mampivoatra ny alamady? Ary ny alakaosy dia ny vahoaka, ny alamady ny andriana. Ka tadio izay nyteneniko izao fa ho avy eo ary aho. Teo tamin'le 21 mars 2015 teo ny tetiandro manaraka nyny Antemoro nylaza fa alamady iny, ny tetiandro taolo nametraka kosa fa alakaosy iny. Ny alakaosy zany tamin'le tamin'ny farany teo zany le 21 mars 2015 teo, ny alakaosy manomboka mampivotrofotra ny alamady. Efa nampitandrina amin'io revolution vazimby io fa nataoko tonga tany amin'ny présidence io, primature, Union Européenne, Banque Mondiale, FMI, reo représentation rehetra reo mitandre aminareo fa miaingy Madagasikara. Ary nampitandrina hatrany amin'ny présidence manomboka izao, aza ndatsahanareo ratsony eto, fa raha nareo no mitonatonona mandatsadra eto nareo mpitondreo tsy mandingana volana Jolay nareo, ary ho azavaiko ndraiky io ny anton'izay rehefa avy eo. Izay zany faran'izay zava-dehibe izay aloha tokony fantarina. Maninona ny amin'ny volana Jolay? Amin'ny volana Jolay indray kosa le tetiandro taolo alamady, ny tetiandro le Antemoro alasaty, tafadingana anio amin'le volana Jolay, misasaka eo ny volana Jolay ny mpitondry reto, dia milamina be Madagasikara ary nanovola raha manomboka hiditra. Fa mila mahadingana anio ry zareo, fa mara-pahatonga anio ry zareo hoiriny le alakaosy foana ny alamady ary mpitondra, dia tsy ahita tany isitrihana indrindraindrindra fa raha vao mandatsadra amin'ity tany ity. Tandremo tsara fa ity tany ity tany mbazimba, vazimba ny teto voalohany indrindra. Raha miresaka vazimba tsy le olona kely na inona nlele vato isikosorana ery, tsy izay ny antsoina hoe vazimba. Vazimba dia ny hatramin'izay mihitsy zany hoe tany amin'ny taony talohany taonjato fahafolo zany nyresahako zany. Ary ny vazimba zay ny olona mipotra teto Madagasikara voalohany antsoina hoe vazimba, tonga amin'ny tradition orale ny vazimba baosy ny bemara, satria ny novako fikarohana koa tany rangahabe zay fa za miteny vazimba baosy Abrahama, zany no fikarohana tany a. Fa nanometraka fanoteniny taminy ahoana ny poirany tsingy mibemara io dio izy mpotra avy any anatin'ny tany araka ny lovatsofina vazimba baosy ny tsingy mibemara. Jerenao ty amin'ny géologie ny ataka ny ranomasina ha, ary ahoana zany natonga ny vazimba? Ny vazimba ozy ny aran'ny pongatra tamin'ny tsingy mibemara, ny olona voalohany napetraka Andriamanitra andrenanary loloavina tampony loha teto amin'ity tany ity. Ary ny mafa ny vazimba dia tsotra, vazimba fady raha, adim-bazimba ka zay mandatsa-drano resy. Dia raikitra amin'izay ny tantara rehefa lalina lovon'ny vazaha, dia hoe ah, tamin'ny andriamanelo no tonga amin'ny vazimba, dia tonga andriamanelo dia nitsoaka amin'ny vazimba satria ny vazimba tsy nahalala vy. Azafady tompoko, vazimba fady raha. Ny vazimba tonga ny Jiosy miataka amin'ny vazimba dia manome lalana, tonga ny Arabo miataka amin'ny vazimba manome lalana. Amin'ny vazimba tsy mba miady mihitsy manome lalana hatrany hatrany, satria olona faran'izay avy toe-panahy ny antsoina hoe vazimba. Fady raha izy izay nge namelan'ny andriamanelo, dia teoria navadiky ny fatim-bazaha ny tantara, dia hoe tsy fahalalany mikasika ny lefim-by. Dia tiako mbola zavatra anankiray aloha zava ao anatin'ny tantara zay amin'ny tany vazahantsika io, histoire de Madagasikara zany resahako zany. Hoe révolution teknôlôjika rehefa mba nanomboka namboly, dia tsy vazimba intsony fa lasa merina. Vazimba nge ny ody fotsiny dia ampy azy, vazimba nge malala miondana amin'ny voariny n'Andriamanitra. Dia avy eo indray koa dia ny hoe
nous nanomboka ny ompy dia izay vao nisy révolution révolution technologique any resahany histoire de Madagascar azy dia lefa zimba izany ohatra ny hoe dondrina be tandremitsara rehefa miresaka teo amindra lampo vao ninakena jamoka fa zimba fadra ny vazimba ko ny jamoka ny aranaina tamin'ny teny fotsiny zava-dehibe ny zany ka miverina amin'ilay fadra fa fadra io tany io ka le amin'ilay volana jolay mila mahavita mandingana andreo reo mpitondry ireo tsy miresaka no politika fotsiny ahy zany a logika ny révolution vazimba zany resahako zany amin'ny mampikaroka ary ti mba zava-dehibe fa za matotonge te hitondra fampanantenana ny olona fa efa miaingo ny révolution vazimba vokotsika tsiraray avy anao ny tandrifiny tsy ny révolution ny andrasa n'andriamanitra efa nametraka an'ilay révolution anatin'ilay galaxia fa tsika tsiraray mila samy manefy tena avokoa mikasika ny maha olona antsika ka mila miaino ny feo amin'ny fieritreretantsika manatanteraka ny feo amin'ny fieritreretantsika aontsakany sy andavany ary akafalipo amin'ny daty a 19 mars 2026 ny alamady taolo sy ny alamady antemoro dia ho andro ra ihany ireo isaky ny 3 amby 30 taona amin'ny fanandrify ary raha manana mpitondra faran'izay mendrika tsika eto Madagasikara amin'io fotoana io mpitondra mamitondra ny tena no mpanazary tafiditra top 10tsika na top 10tsika na top 5 akory eran'izao tontolo izao verina amin'ilay fanontaniana teo ah zany kotrokotroka ny atsy amin'ny assemblée nationale manao isony amin'ny acc manao kilakila vola maloto rehetrarehetra ti ahodina eto daholy tsy doboka eo andrenareo mpitondry ireo e tsy miresaka ny tandre amin'tsara fa mialaniny ny révolution vazimby io e ary io ampidoboka an'izay maloto tanana rehetra eto zay mpanao ratsy amin'ity tany ity manomboka izao dia mitandrema so tsy hovany taranake hitanao fa za tsy miresaka kory an'izay politika kely etsiro dia miteny ianao amin'ilay hoe ilay teny vato tsa abrahama za mampinery abrahama reny ve ny réconciliation nationale ny FFKM mamay FFKM azy aloha dia voalohany indrindra zany rehefa tsy ao anatin'ny frehandry zareo zany dia taraky ry ivelany finona koa no ain'izay FFKM amin'ny réconciliation nationale rangaroa zany antsony hoe réconciliation nationale zany ary resaka eto amin'ny filôzofia na tany amerika latina na tany afrika ny antsony hoe réconciliation nationale dia manaraka aloha ny processus de justice transitionnelle ary ny olona mampiatra n'io justice transitionnelle zay mandinika an'io io ny efa hanatongavana amin'ny réconciliation nationale dia ny filôzofy ny historien ny olona ao anatin'ny science humaine ny sociale ny juriste c'est une affaire de spécialiste concevoir le processus de justice transitionnelle est affaire de spécialiste formé tamin'izany ka ny FFKM nareo lingilingy mitonatonana dia avy eo mbola lalaovany mpanao politika indray dia ingiara jonary mampianina andehanany dia ingiara valimanana kilany dia anaovana kitrany an-trano izy ity fa ny antsony hoe justice transitionnelle dia zao mpongary daholo ny fifandonana tao anatin'ny tantara ny fifandonana goavana teto dia ny fifandonana teo amin'ny rafi-pisainina vazimba sy ny rafi-pisainina antemoro zay nafahan'ny rafi-mpanjakana rehetra raha-mpanjaka mipetraka teto Madagasikara ary ao anatin'ny révolution vazimba manazavan'izany fa rehefa ny tarana bazimba ny mavita miombina amin'ny taranaka temoro nyle tena ntemoro tenareo le mipotra tamin'ny ray aman-dreny be ralitavaratra fa zany ny tena tampony fahendreny zany zany ny tena ifitorany tena fahendrena ntemoro fa inona ntranga taty oriana jereo tsara nefa isaky misy fitondram-panjakana eto ka tsy maintsy mandeha miasinari avatomasy fa zao le tarany tamin'ny taranaky ray aman-dreny be ralitavaratra na manonina azy ary aho a mavesatra amin'ny lelako noho ny nanomboka amin'izay a nakanaka voninahitra nataotao vola namboamboarina la izy nefa rany malahelo ny foko ny any vatomasy mihitsy zany manjary veryasina satria le taranaky ny ray aman-dreny be ralitavaratra tsy nanaja intsony ny sotoavina mahamasina ny anakara antemoro
tarana bazimba fasandrazan'ny dadanay everi amin'ny alamady tany satria mireniko any mazotandro ispaniana preuve ethnologique ethnographique azafady varavarambatonay mena tsimo zany ny prof zay tena mbola tarana bazimba mazava be ny olona rehetra ny varavarambato mekandrefana fa ny anay mena tsimo ka farany rehefa mavita miombina taranaky ny gabe ralita varatra sy zahay tarana bazimba manomboka ny réconciliation nationale aloha de ireo le mpiziva rehetra manerana ny madagasikara ireo koa mandrary fihavanana vaovao ko tao amin'ny résolution ny fefikay aminareo nga zany nefa ny zany ny antsoina hoe justice transitionnelle de ty zany saritsariny fotsiny resaka ny justice transitionnelle ny vahombe raha ny resaka sy ny ady hevitra isaky ny nandeha teto madagasikara zafaty makasika ny fampiavanam-pirenena tena ady hevitra be mihitsy izy io avy aiza no atomboka ny fampiavanam-pirenena misy ny resaka hoe miatomboka eo amin'ny crise ny 2009 misy ny resaka hoe atomboka ty amin'ny crise ny 2002 misy miresaka hoe atomboka ty amin'ny crise ny 91 misy miresaka hoe atomboka eo amin'ny 1972 misy tonga hatrany amin'ny frantsay sy ny malagasy tamin'ny fampanjanahana ny madagasikara tany amin'ny taona 1896 tamin'ny loi d'annexion ny madagasikara ho an'ny vahombe zany mbola mandeha lavitra kokoa aiza ho aiza ny fomba hametrahanao an'izany rehetrarehetra zany a ahafahany madagasikara manana ny toerany eo amin'izao tontolo izao manana ny lanjany sy manana ny heriny manerana n'izao tontolo izao abrahama nitonatonana foana eto madagasikara rehefa miteny tamin'ireo le 50 taona lasy ireo ny tena hoe nitotona teto efa manjato taonany verina ry amin'ny taonjato fasivy dia ry tsika notomboka ny réconciliation nationale za aminy hoe tena tamin'ny mbola ny vazimba no tena nitantana nyity tany ity fa rehefa tsy zay tsy vanina io zay zany aloha le profondeur historique zay ny zava-dehibe tao anatin'izay ny nisy ny fipasahana be dehibe dia ambonin'izany reto andeha fa nirakiraky reny kely malala anareo reto akoatra n'le resaka vazimba sy antemory teo koa nataony reto fatipatina irakiraka botony reny kely malaly reto koa ny tena manipotika n'ity tany ity noho izany rehefa anao réconciliation nationale dia zao tsy ny firenena frantsay no menatsiny tsy ny vahoaka frantsay no mempondro fa ny mpitondra fanjakana frantsay efa nylazaiko anyo zany révolution fazimby miomaninareo fa ianareo tokony fona madagasikara ary mipirofon'izay voalohany indrindra avereny ny lepars tany mbazimba tany mbazimba ny lepars fa rehefa tsy averinareo miomaninareo amin'ny anjoanareo dia inona ndraiky koa ny olana eto miresaka mivoangana kely teo anao ny karana nationalité française no mbahana ny jereo tsara retrereto manjohan'reto olona marina fa be dia be ny olona en situation irrégulière manototra tany sy ny sisa fa maninondreo no mahazo ny tena fahalalahana be io pour zareo ireo nisan'ny nanampy be ny rajonary mampianina nafahanina andresianay tamin'ny présidentiel zay ambonin'ny fangalarany vatoko volan'ireo karana nationalité française ireo finona vola to ambadika izay vola fitany amin'ireny kely malala ray de ny vola vany amin'nreto mpamatsy vola ihany ko andreto reto slama ery vaiky reto iny miariary foana zao mivaovao valinjato sy roa arivo erangaty iny moskendra hoforonina tampoka fa inona nytadiaviny eto hokorotanina ohatra ny any afrika tandremy fa zava-dehibe zany teneniko zany a de ankilan'izay miseho avivavy ary andriamatory ravalomanana fizany nanototra tany voalohany teto fa tsy izy io be tsy mitantatra io iza fa tsy izy de avy eo amin'izay zany de rehefa ohatra ny endrajonary mampianina mpamatsy vola azy ny mpamatsy vola ihany anyretoreto slamy mahery vaiky reto any vola esany e makaiza daolo ny volan'ireo sy ny teo amin'ny transition fa tsy any dubay ary dubay iza lavitra ny katara sa akaiky any katara ary jereo katara fa mijery google fotsiny ianao de mahita ianao hoe avany daholo koa nyanny vola ratsy fa zao ny degany inona ny tena ifandraisan'ireo tendro
andany modin slam mahery vaika ankilany ny bekitana miraitendro reo inona mampiraitendro azy aloha voalohany indrindra dia ny kitapom-bola ny tsena ny fitaovam-piviam-piadiana mahery vaika iry zalahy reo ihany no miraitendro alevany slam mahery vaika dia atao tonga amin'izay ny kasika bleu noeno sy ny bekitana sy ny sisa arafitra ny ady ny ady eto madagasikara dia rehefa potika eo indray iny dia avy eo dia mbola azo ampiasaina vola indray fanarena anazy zany ange ny tadiavin'ireo atao mbadika ireo teneninareo assemblé national sy ny sisa sy ny sisa ireo fa fa izy ireo milliard mandehandehaireo avanyireo fa ankilany izay ny bloc de l'ouest ny anarina misy tôze eo ne zany nare amin'ny secondaira re fa bloc de l'est zay misy any chine sy rosia efa manomana ny banque mondiale ange ny chine ary maninona moa chine ny tsy azo ny euro sy ny dollara mihitsy ozongozonina tsy manana reserve anaorontsony any io euro sy ny dollara io e efa nyteneniko teto zany any chine daholo ny reserve d'or mondiale amin'izao fotoana izao zany koa nge mbola zava-dehibe dia jereo tsara fa reny nitranga tany afrika ireny inona ny zavatra nitranga tany vao manao ny olalao ratsiny ory zalahy bloc de l'est reto a miditra ny bloc de l'est chine tsy dia miditra firy fa rosia no mitandroka ary amin'izao fotoana izao eto indray koa izany a adiny bloc de l'est sy ny bloc de l'est io tsy manan-keny io ny bloc de l'est dia izany io zavatra mitrange voange inona ny antony namonoana any kadafi nefa ny taniny tsara indrindra ny toem-piaina ny mponina satria naninona ozy nareo ny satelita ho an'ny afrika ny tena tiitinina napetraky tompokilahy kadafi dia amin'izay fotoana izay a zay serasera rehetra miakatra amin'ny zanabolana dia tena tonga dia mandeha any amin'ny fibroptika dia aty amintsika inona ny tena mahafaty an'ny eran'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao indrindrindra madagasikara ninninona ny vo mitelefonina ianao hoe tablety a hoe internet miakatra amin'ny zanabolana fibroptika dia ary Etats-Unis daholo na dia ohatra fotsiny ara hoe manoka ianao na nandrezatra ka teo ampitelefonina dia efa enregistre any dia efa stocke any any amin'ny zalahy daholo ny information inona nataony kadafi saky alan'izay zay ny tena antony aminotry zareo amin'ny kadafi ary raha mijoro eto aho zao a zavazimba mpianady aho za zany tsyraharahako zay ady kely ny relerony assemblé national sy ny sisa fa ny ana nakanana zany ady zany tsitrangeto mahatonga manatrika an'izao tv plus zao fa vazimba mpianady a miresaka révolution vazimy vahombe ohatrany sadaika hatrany a metraka n'ity fanontaniana aty fa ohatrany lasa manao maritra riararia rina be ari mihitsy zany tsika amin'le toetra raha-pirenena misy amin'izao fotoana izao any ve ny ahitany vahombe andray tena hoe vaaolana amin'izao toetra raha misy zao satria ny fahantrana mavesatra dia mavesatra ny tsy fandriam-pahalemana eo an-daniny ohatrany hoe tsy afaka miaina ny malagasy amin'izao fotoana izao ny vahaolana arosy ny vahombe nefany a ary amin'nytaonjato fahafolo tari manao miemotra rinona be mihitsiny any ve ny tena vahaolana amin'izao olana misy zao zay ny draha raha miresaka amin'ny abrahama ty vao hoe anao mission spéciale leraka aminao dia efa kôdikôdy horarandrany a abrahama tsotra kely lay izy a amin'ilay révolution vazimba teneny koa verina point zéro a zany madagasikara zao renaissance ny dikan'izany fa io andriamanitra efa manome atsika avao anatin'ny galaxie mihitsy fa io nge ianga miaingamiaingamiainga io e zay maharaka velona zay manoko toto taraiky ary zay manao ratsy tonga dia mampamanko alevin'olonany morondalana ohatra min'ny mpamosavika ho disa tsahany petsena rehefa andro sabotsy finona ny tiako ambara isika tsiraray avy zay nge ny afatra tiako ampitainy ndeha hijoro ho mpanazary fa inona moa kalitao any manko ane le tena tiako atongavany inona ny tena sotoavina mahavazimby zany satria ny vazimba mpanazary zany mbola misy hatrany tsianaka mandatsakorana sy ny sisa fa inona le mpanazary itsikasianao zay miaina amin'izao vanim-potoany izao atỳ an-tanàn-dehibe mpanazary a abrahama enoko
ny feo mifieritreretako anatin'ny fankinana ary efa mavatra mihainy ny feo mifieritreretako ao anatiny ao Andriamanitra no miteny. Ohatrany amin'ny soratra masina ihany izany, inona nangatahan'ny Salomona? Fahendrena, fahendrena ihany. Dia nomeny an'i Salomona hatramin'ny fahalalana sy ny arembe tsy hita besipesenina. Dia ry isika malagasy tsirairay avy hijoro-panasary, dia aza mandany fotoana hoe ndeha mbolaka izao ndray hoy ny endrajonarympianina, izao ndray hoy ny endrajoelona, izao ndray hoy ny anaino mety aza mivadika to amin'izany. Abrahama, izay mifanandrify aminao atao tsara dia ataovy mendrika, izay no anjara didinao mandeha ilay revolution vazimba. Fa nanao an'izay koa ianao na tsy anao, nanao an'izay na tsy anao, mandeha foana ilay revolution vazimba. Dia izay olona vanina iny no vanina eto. Ka itingy misy lôjika anankiray ohatra manaviantsika malagasy. Fa aleo ambarako eto, inona ny antsoina hoe olombelona? Ny olombelona dia mahatsiaro tena ho singa ao anatin'ny voary manontolo. Izay ny antsoina hoe olombelona. Me mivoatra dia lasa olombanina. Inona ny antsoina hoe olombanina? Za mahay mifanabe anivo ny mpiarabelona, fiarahamonina manompo ao an-tokantrano ka hatramin'ny firenena. Izay ny antsoina hoe olombanina. Dia mivoatra lasa olo-kendry manomboka mahay manefy tena. Izay ny antsoina hoe olo-kendry. Ka rehefa mahay manefy tena, vaniko olona, olona. Ka inona maha olona? Andriamanitra ao anatiko ao anie maha olona. Izay ngy hoe maha olona resana etseroa, izay lôjika, izay prosesus izay. Dia iza ilay maha olona? Andriamanitra. Ka aza mianina fotsiny amin'ny hoe za zanak'Andriamanitra, mijoroa mihitsy e ho to Andriamanitra, dia mijezahatra ataonao rehetra, atao voatrany hoe Andriamanitra mihitsy manao azy e. Izay fotsiny iny e. Noho izany izany tsisy Andriamanitra miteniteny ratsy eny amin'ny arabe izany, tsisy Andriamanitra mandeha mangala bolan'olona izany. Ny lokon'ny vavanao voalohany teny ianao, dia za hita any mitandrina fatratra alohany teny ato zahako hoe rehefa Andriamanitra miteny inona ny teneniny, ny fihetsika rehetra ataoko ohatran'izay daholo. Izay ne le olonae. Tapitra sady ny fotoanantsika vahombe, mena fotoana vetivety ianao amaranana an'izay dinidinika izay. Mifantaniko farany toetra, mbola tsy voavalinao, ahoana mbola irotsaka fidiana ve ianao amin'ny 2018 sa efa vitany tamin'ny 2013 iny za efa fanomanana izany rehetrarehetra izany? Mankasitraka tompokolahy, mankatelona tompoko vavy, tenin'Andriamanitra isika mianakavy. Eny ary, misaotra antsika rehetra ihany koa nanaraka nyity fandarana manokana teto amin'ny TV Plus Madagasikara ity. Mamey fotoana antsika rehetra indray ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.